Andriamatoa Filohan'ny Antenimierandoholona, Andriamatoa Filohan'ny Antenimieram-pirenena, Andriamatoa Minisitry ny Foloalindahy, Andriamatoa Minisitra Delege miadidy ny Zandarimariam-pirenena, ianareo Minisitra mpikambana ao anatin'ny Governemanta, ianareo Loholona sy Solombavambahoaka manatrika etoana, ianareo Manamboninahitra ambony, Manamboninahitra lefitra, ianareo olom-boatendry sy olom-boafidy, sivily sy miaramila, amin'ny laharam-boninahitra misy anareo tsirairay avy. Tompokolahy sy tompokovavy. Tafavory eto amin'ity Bataillon Parachutiste na Vondron'ny Mpilatsakelinaina isika anio, manatanteraka izao lanonana ara-miaramila manan-danja izao. Ary am-pitiavana hatrany no iarahako aminareo Foloalindahy Malagasy amin'izao fanolorana amin'ny fomba ofisialy ny faneva sy ny galona ho an'ireo manamboninahitra ambony jeneraly izao. Ry manamboninahitra jeneraly, ny fotoana androany dia manamarika ny fankasitrahana sy ny fikirizana, ny fandavan-tena, ny faharetana ary ny fihafiana fa indrindra indrindra ny fanoloran-tena nataonareo ho an'ny tanindrazana tao anatin'izay 30 taona mahery naha manamboninahitra anareo izay. Mpitarika miavaka ianareo na toa notsongaina tao anatin'ny maro satria mendrika ary tandrify izao dingana faratapony amin'ny laharam-boninahitra atolotra anareo izao. Koa mampirisika anareo hatrany aho haneho fandavan-tena sy fahintsiana eo amin'ny fanatanterahana ny iraka izay ilain'ny firenena anareo. Ny faneva izay natolotra anareo 30 mirahalahy ao anatin'ny tafika an-tanety, an-dranomasina sy an'habakabaka ary ny zandarimeriam-pirenena dia manamafy ny fahefana sy andraikitra izay iantsorohanareo tsirairay avy. Mirakitra ny teny filamatra nosafidianareo izany ary manamarika ny sotoavina entinareo eo am-panatanterahana ny adidinareo ho an'ny tanindrazana ary indrindra indrindra maneho ny fitiavan-tanindrazana izay manosika anareo hatrany ho an'ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena sy ny vahoaka Malagasy. Tsy sata sy voninahitra fotsiny ihany anefa izany fa miteraka adidy lehibe izay miandry anareo. Mitaky tamberin'andraikitra ny marim-boninahitra isoloranareo, koa mino sy matoky aho fa. Matihanina ary manana ny traikefa rehetra ianareo amin'ny fitarihana ny olom-pehezinareo tsirairay avy. Ny kintana eny ambony tsorokareo anie hanosika anareo hanome ny tsara kokoa hatrany amin'ny fanompoana ny tanindrazana iombonana. Koa mijoroa ho modely ho fakan-tahaka amin'ny fomba fiasa sy amin'ny fitondran-tena mba ho mendrika ianareo. Fadio ny kolikoly, manaova ny marina mba ho tahafin'ireo miaramila sy zandary entinareo ianareo. Amin'ny dingana rehetra dia tsarovy lalandava ny hasin'ny tanindrazana sy ny vahoaka izay arovanareo. Ary manomboka amin'ny mason'andro androany dia feno tanteraka ny maha jeneraly anareo. Koa amin'ny maha filohan'ny Repoblika sy lehibe faratapony ny foloalindahy ahy dia mitsodrano anareo, aleo alasana hahavita be ho an'ny tanindrazana. Miarahaba hatrany sy mirary soa ho anareo ny tenako. Ho tahian'Andriamanitra Andriananahary hitombo tanjaka sy voninahitra Ary ho rehareha ny fianakavianareo sy ny firenena hatrany anie ianareo tsirairay avy. Ny fitiavan-tanindrazana sy ny amim-pom-pirenena izay ao anatintsika tsirairay avy anie. Hanentana antsika hatrany hanatanteraka ny adidy masina ho an'ny tanindrazana. Koa mijoroa, miroso hatrany ary indrindra miray hina sy miray fo ho an'ny tanindrazana. Samia ho tahian'Andriamanitra, masina ny tanindrazana, mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Mankasitraka mankatelina Andriamatoa Filohan'ny Repoblika Madagasikara.